Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika. Ny sary azo tamin'ny zanabolana tamin'ity anio ity dia mbola somary mazivana hatrany aloha izany ny tsiokan'ny varatra aza mety mbola mipetraka hatrany izay hatramin'ny rahampitso any ho any fa any amin'ny faramparan'ny herinandro kosa no somary miha-miverina maina ny andro izany vokatra ihany koa ny maripana izany dia any amin'ny faramparan'ny herinandro izay na ny week-end izany no hisy fiakarana indray ny maripana any amin'ny alahady ihany indrindra indrindra. Toy izao ny toetr'androntsika raha ny ho an'ny rahampitso vao maraina dia hisy hatrany ny orana malefaka amin'iny morontsiraky ny Antalaha sy Analanjirofo ary ny faritra atsinanana iny izay somary miitatra hatratr'ny anaty tany kokoa izany ny rahona ao anatin'izay. Misy ihany koa ny tandrivi-rahona mandalo amin'iny morontsiraky ny faritra atsimo atsinanana sy Taolagnaro iny. Ny ambiny dia Maina ny andro any rahampitso tolakandro dia mbola saika misy hatrany aloha ny tandrifindrahona mitoetra any amin'iny faritra Analanjirofo sy ny faritra Atsinanana, torak'izay koa ny any amin'ny faritra Atsimo Atsinanana. Mandrahondrahona hatrany ny andro ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany ary hibaliaka ny masoandro any an-kafa. Raha ny maripana vinavina amin'izay rahampitso izay dia eo amin'ny 20 degré celsius ka hatramin'ny 21 eo ny ambony indrindra ho any afovoan-tany. Ny morontsiraka kosa dia any amin'ny 25 ka hatramin'ny 27 na 28 degré celsius ho an'ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara. Ny any andrefana kosa dia 32 ny any amin'ny tapany atsimo andrefana ary miakatra hatrany amin'ny 33 kosa ny any amin'ny tapany avaratra andrefan'i Madagasikara. Ho an'ny andron'ny asabotsy kosa indray, raha ny maraina aloha dia mety mbola misy ny orana malefaka amin'iny tapany avaratra atsinanana iny fa misava ihany izay rehefa atoandro, ny ambiny dia anjakan'ny masoandro tanteraka. Vokatr'izay dia misy fiakarana ihany koa ny maripana izany manomboka amin'izay sabotsy izay na dia somary mbola kely ary izay fiakarana izay dia tombanana 21 ka hatramin'ny 22 degré celsius eo ho an'ny afovoan-tany ary ny amorontsiraka atsinanana kosa dia manodididina ny 26 ka hatramin'ny 28 degré celsius. Ny any andrefana moa izany dia mafana hatrany ny andro, mahatratra hatrany amin'ny 31 ka hatramin'ny 33 degré celsius ny maripana vinavina amin'izay. Hamaranantsika azy ny andron'ny alahady, mbola misy hatrany ny orana malefaka amin'iny tapany avaratra atsinanan'ny nosy iny fa ny ambiny dia ny masoandro hatrany no manjaka. Ny maripana vinavina dia miakatra aloha izany ho an'ny afovoan-tany, manodidina ny 23 ka hatramin'ny 24 degré celsius aloha izany ho an'ny Analamanga sy Vakinankaratra. Raha toa ka mbola eo amin'ny 22 degré celsius eo kosa ho an'ny faritr'i Matsiatra Ambony. Ny any amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy ihany koa dia misy fiakarana manodididina ny 27 ka hatramin'ny 28 degré celsius ary ny any amin'ny ilany andrefana misy tafiakatra hatrany amin'ny 34 degré celsius raha ny any amin'ny tapany avaratra andrefan'i Madagasikara iny. Izay ny météo antsika tamin'ity anio ity. Raha-pisy indray ny fotoana manaraka, veloma daholo.